Tsy moramora amiko ry maman manadino ny zavatra rehetra efa vitanay a. Ny voady efa nifanaovanay e. Voady inona e? Tsy misy dikany izany Marc rehefa tsy mbola natao teo ambonin'ny alitara a. Ahoana izay e? Ahoana ahoana moko? Hoentiko any aminà izy. Dia ahoana ny tohiny? Hoentiko any an-trano izy dia tsy omeko an'iza n'iza intsony rehefa anà amin'izay. Ary lasa aiza vao maraina indray e? Manina? Lasa aiza vao maraina hoa? Iza? Princia sy Boloko. Aiza ary ny ahafantarako an'izany? Za ve mbola eto am-pandriana? Hitanao? Misy resaka teneniko anao zay. Le maly e, le resaka maly. Hitanao le zavatra hitanao maly ireny e? Tandremo anie mba tenitenena amin'ny olona ireny e. Fa tena hijanona ho anao irery le izy. Ny tompotompoko aloha ajanony lahy mihitsy an. Resaka tonton zany tsika isalahako ato zany zao miverina ohatran'ny taloha ihany. Efa vonona ialahy zany zao? Vonona tsara. Tena efa vonona aho. Zao a. Mahalala ange lesy io fa tsy namako e. Tsy hitako avy izay ataony eo ambony fandriako eo. Tokony any amin'ny chambre lany io no matory fa tsy aty amiko. Ialahy miara-matory aminazy dia anina any am-fandriana koa any izy. Falifaly, ravoravo, afa-jaly, afa-patorana, miala maina, reo tsy tia, ka nangaina valaketraka, ady isan'andro vaky ady lava izao, zany foana no mianjady izany no hitanao. Soa fa teo ianao niaro hatramin'izao Nanome fitia, nanoro lalana didy Izy andeha mba hisedra fiainam-baovao. Fa inona marina no tena tantaranao sy ny tovolahy iny ry Prince ah? Iny ny olon-tiako ry Bolo a! Iny ny olona miaraka amiko, niaraka tamiko moa izany e! Dia sahan'izao mampirafy an'ahy! Mety efa fanaony koa angamba izay fa izay izy vao tratra. Humm. Za manko otrany tsy mino an'iny zava-nitranga teo iny izany mihitsy a. Fa tsy mino ahoana koa ianao? Efa reny ve ny zavatra hita amin'ny masontsika dia tsy mino ianao? Humm. Diniho tsara ihany fa otrany manana tsindry mandry ratsy manko za. Aza manamboamboatra ny lohako eo ianao e. Efa reny ve ny zava-nisy? Aa, tonia aloha ianao e! Aiza le foto-pisainanao Issa? Mila tony tsara ianao, mila mahay mifehy tena. Diniho tsara ihany aloha. Ary avy aiza vao maraina nareo zany? Aa, avy nanao entrainement kely izay ty ka. Ary naninona Princia zany? Nianjera sa naninona? Tsy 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 nianjera izy ka. Mety izy tsy le tsy zatra mivoaka maraina fotsiny angamba a. Hay! Fa zao Bolo a! Matoky an'lah amin'io zanako io a! Fa raha tsy elah niaraka tamin'io tany? Eny e! Za aloha efa mitebiteby aminy foana ato an-trano ato e! Ah, misaotra betsaka amin'ny fahatokisana. Izy io koa mantsy ohatran'ny voadona kely izay. Bonjour Joëlla. Tonga dia nareo mandeha ary zay andrasanao eto a. Aza mba atao an'izany moa e. Fa inona no tianao ataoko anao? Fantatra tsara fa za nge tsy manan-tsafidy e. Sa namotika ny fiainako mihitsy ny davinao? Tena tsy mieritreritra an'izany aho na dia kely ary Joëlla. Aza atao an-tsain-dry izany. Joëlla. Mbola tena tia an-dry anie za e. Efa fantatro ka. Dia aza atao ohatr'izany ary moa za e. Zany an? Joëlla hoa. Efa fantatro hoa. Tsy za anie manao ohatr'izao fa le tranga misy ao amintsika mihitsy e. Dia tsy maintsy manaraka aho. Maka aina kely angamba madame e. Tena afa-po mihitsy aloha androany madama. Mba mivoaboaka kely ny tanàna indray aloha. Ela mihitsy aho tsy mivoaka ohatr'izao. Ny olana ange ry Bema tsy azo ilaozana lava ohatran'izao ny trano fa ny tsy fandriampahalemana manao ny ataony e. Marina aloha izay e, fa angaha kosa dia hoe isan'andro ry madama fa tsy indraindray ihany e. Mba indray ampaisa isan-kerinandro ohatra. Inona moa no tokony olana ry Bema raha ohatra ka manam-potoana aho e. Entiko mijery an'Antananarivo Bema. Fa ahoana, angaha mbola lavitra be eto ilay toerana? Efa akaiky ka. Ay. Efa reraka angaha ianao? Ah, za zao tsy reraka mihitsy, madama ary ny atahorako ho reraka ko. Ah. Ah. Ilaiko foana koa ilay mandeha tongotra ry Bema amin'ity kibo ity ah. Efa tsy afaka mikotrana intsony tsinona. Ilay Za moa- zazakely ange ny mandeha tongotra e. Marina izany ry madama. Ndao ary. Ndao. Hitanao? Ianao mafy loha ihany nahafantarana anao hoe miaraka isika. Nefa zavatra efa nifanarahana izao hoe atao fiarahana miafina. Dia mbola averin-dry foana ve izany? Efa mba nifona anie za e! Sa tsy niraisinao akory ny fifonako? Za indray ry Marc dia tsy iray di-doha aminao mihitsy aho. Sady ampahafantariko anao an, fa tsy mety amiko intsony ny mifanerasera aminao. Nefa dia manomboka izao an, hifanerasera eto foana indray tsika. Satria? Nga mbola tsy fantatrao? Fa inona indray ny zavatra ketrehanao any? Miverina miasa ato aho. An? Dia ahoana lesy ry Bolo? Hum. Zao aloha zany. Inona? Ry Tsanty iny a! Tsy ohatran'ny misosososo be fotsiny tsy mahita antsika akory. Tena izy mihitsy iny a! Aleo izy aloha handeha any fa mety misy zavatra mamaika anazy any ngamba e! Tena ohatran'ny misy zavatra tsy milamina lesy ry Bolo a! Tena marina e! Tena. Princia. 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 Fona Princia. Fona Mba hitany ianao Princia. tsara, aza mikasikasika anah ianao. Amoa Princia mifona re za e. Dia mbola inona indray no azavainao anah? Inona ny alehanao aty? Dana ianao voaka any. Hifona aminao aho Princia. Inona mbola hifonanao e? Inona mbola tsy leferiko taminao ry Tsanta? Mamelana An? Princia. Marc izao no miteny anah inona ny hadisoana rehetra rehetra nataonao efa ny anadahako, ny ataoko hoe diso eo anatrehanao. Dia mbola izany ny anaovanao anah masoko roa izao no mahita anao. Mifona Princia. Aza mikasika anah ianao dana ianao voaka any. Tena mifona. Dana ianao voaka any Tsanta, tsy mila anao intsony aho. Aza manao an'izany Princia. Inona ary ity? Tsy mba heno fanazavako mihitsy. Inona mbola azavainao e? Za zao mahita anao. Oy. Princia. Aza mikasikasika anay ianao a! Aza mikasikasika anay ianao tsara ndany ianao voaka! Ndany ianao voaka tsanta tsanta mitsangana ianao to dia ndany ianao voaka! Za tsy mila anao tsony! Tsy mila ny fanazavanao tsony aho tsanta ndany ianao voaka amizay! Ndany hoa ianao voaka tsanta! Ndany ianao voaka! Mivoaha ianao tsanta! Mba ray minitra fotsiny Princia. Za tsy mila mihaino anao tsony! Tsy mila ny fanazavanao tsony aho efa be loatra izay! Dany ianao voaka. Tsara dany ianao voaka. Mivoa tany ianao. Dany ianao voaka any. Mivoa tany ianao, mivoa tany ianao tsisy. Joela! Za naverina miasa ianao. Fa tsy anao miditra miasa hoa. Fa eto zany se miandry an-dreniny se e! Mihaja, voakanao izy. Hay moa izany izy ity izao? Ny ray an'ny reniny dia ny ray an'ny zanany. Zay ny anao. Zay ngamba ry Haja andeha ka. Fa ho sady ary nareo e! Angaka sao moa zay le nifanarahantsika teo. Ka ianao ary io manam-bahiny. Sa ho ataonao aiza ny vahininao? Fa nareo nga ho ato amiko ry Miray? Ho ao aminao izay raha raisinao. Raha ohatra izay tsy voaray dia heverina. Hum. Eritrereto milamina eny ianao fa alao izay andeha marina e. Ndao ary e! Ndao nareo. Aleo fa handray an'zareo aloha ary aho. Ndao Marc a! Tinah a! Mandalova ny amiko rahampitso ma. Tsy hiasa aho fa miandry anao ao. Zay. Ndao Marc a! Veloma tonton. Marc a! Miditra miasa rahampitso an! Eny tompoko. Ataovy tsara ny asa. Matoky an'i se aho. Ndao mandroso nareo ary. Maman. Ahoana? Misy inona indray? Ohatran'ny tsy mazavazava amiko mihitsy ianao sy tonton Haja. Maninona indray izao ny fijerinao anay? Hum, ohatran'ny hafahafa izany nareo. Hafahafa maninona e? Tsy azoko. Inona no tianao hahatongavana? Mampirafy an'i Dada ianao e? Aza miteniteny foana eo ianao Marc a! Mampirafy an'azy ahoana? Fantatrao tsara izao fa asa ny alehantsika aty, hiresaka ny momba ny asanao. Za anie tsy zazakely intsony e! Inona izao no nataonareo nihidy aman-trano nihidy tao amin'ny birao tao? Fa angaha moa rehefa hoe miresaka ao amin'ny birao dia hoe mihidy ao amin'ny birao? Nanazava ny momba anao zahako. Za ve dia hanafena anao? Maninona raha tsorina amiko ny marina e? Ka izay efa noteneniko anao izay ny marina. Nanazava ny resaka momba ny asanao ny niresahako amin'ny tao amin'ny birao tao. Izao no teneniko anao Marc a! Ianao aza minomino foana zavatra tsy hitan'ny masonao izany. Izay hitan'ny masonao ihany inoana ankoatra an'ilay Andriamanitra. Izay. Azafady aloha raha ohatra ka nanapaka ny fandaharam-potoanan'ingahy talen'ny orinasa e. Hum. Miray a. Izay tena anton-dianao lazaina tonga dia hitsio. Aza mba anaovanao kisarisary teny sahala amin'izany fa mahakamo mihitsy ny ataonao. Za ve afaka mivoaka azafady fa aleoko maka lefitra kely ivelany raha mbola ho ela nareo miresaka eto. Antanio Mety patron mihitsy anlah. izany ka. Marina fa tsy maninona. Zay Aza mandeha lavitra fotsiny. Hum, zay hevitra patron anlah ihany atao. Dia manaraka manala satroka rehefa miditra birao an'olona. Eny tompoko. Ka inona no tianao? Atomboka amin'ny mavesatra sa atomboka amin'ny maivana? Raha resaka hoe ila vaniny an, na anany ihany an, na anadalana tongavana ao anaty Miray an, tsy manam-potoana aminao aho. Tonga dia vatano mahitsy ny anton-dianareo. Fa hono hoa e! Inona ny hery iny vehivavy mampisary gaigy anao iny indray? Mbola tsy afa-po foana ve ianao e? Mbola tsy ampy anao ny nanadalanao an'i Fara rahavaviko izay vadin'i Hery fa mbola tohizanao foana hatramin'izao? Miray a! Miray! Fiainan'i Haja manokana izany. Tsy misy olona mahazo miditra amin'izay tiako hitondrako ny fiainako. Mangina ianao. Tsy azonao jabajabana mihitsy ny fiainako manokana. Mazava? Fa misy inona e? Aza mbola resahana izy aloha ry Tsanta a! Raha za zay tsy misisika fa miova zavatra hafa eo indray zany. Hazavao ahy. Teneno amiko fa misy inona hoa? Tsy haiko intsony e. Tsy haiko. Boda be ny laoko tena efa mila ho lasa adala mihitsy aho. Ka zay mihitsy mantsy. Dana aloha se mody ka. Aleo zany hanazava amin'i dadan'i Prince ny zava-nitranga rehetra teo. Zany ke mody. Eny e! Eny! Hoany eny e! Fa misy inona Ratrema? Loza, loza, andao aloha ampio e! Fa loza ahoana e? Tsia, nisy nandeha an'iny arabe ambony iny aho dia nanao accident atsy ambony atsy dia voadonako le le rangahy iny dia mitsirara be eo. Ka naninona Ratrema tsy tonga dia nentina tany amin'ny hopitaly ah? Olona avoaka avy tato aminareo ange izy iny ny fahalalako azy e! Rà fotsiny mitosaka ao amin'ny arabe satria ny lohany rehetra io feno rà daholo. Ny ainy aloha no mahamay ahy fa andao mba ampio ah! Mivoaka avy ato aminay? Hein! O Ratrema! Dia ho sanatria ve hitsanty izany? Eny e! Andao re ry Hery fa tsy. O Ratrema a! Tsy misy olona voadona mihitsy anie eo e! O ry Io nge ny rà mbola hita masonao io e! Teo mihitsy ilay izy dia za nandeha niantso anareo tany dia tsy fantatro hoe nankaiza ilay izy. Sao dia mba manofy ary ianao? Tsy manofy aho mihitsy aho sao dia heverinao fa adala ihany koa ary aho. Saika hibata azy aho dia tsy zakako mihitsy izay niantsoako anao naka aty dia tsy fantatro hoe nankaiza ilay izy e, tsy haiko mihitsy. Ary sao ve hoe nahazo aina dia lasa izy? Tsy mino an'izany. Ny lohany anie voadona e, nisy rà mihitsy ny lohany. Nitsirara be teo izy ka handeha ho aiza izy? Tena mahavariana anah zany Ratrema a! Tssy! Toerana tsy hitako mihitsy ity. Ka lasa izay tianao lazaina fa maika aho e! Tsy tiako izany fomba fiteninao izany ry Haja. Za izany aminao tsy misy atao. Aza be fisiketsena eo fa raha samy maika ary tsika a! Mania tsy tonga dia tsina izay teneninao an! F'eo ianao be safari fa adiny fitsika izao ny teto fa mpijerijery fotsiny. Ka inona izany no mbola ho azoko tenenina moa e? Za efa tsy avelanao miditra amin'ny fiainanao. Ha! Zay mihitsy ka! Zay mihitsy! Ny fiainako aho dia fiainako, tsy itsofotsofohan'iza n'iza mihitsy, ary za mbola tsy nitsofotsofoka tamin'ny fiainan'iza n'iza any mihitsy koa e! Fiainan'olona fiainan'olona any. Dia ohatr'izay koa ny tsy itiavako hidirana amin'ny fiainako. Mazava? Fantatro anie e! Eny e, efa fantako ange fa hainao mihitsy ilay izy e! Ny inona? Ha! Tsy haiko ka. Haja, fantatro fa noho ity zaza ato an-kiboko ity ange no mahatonga anao manao an'io fihetsika hafahafa rehetrarehetra io, mahatonga anao manao an'io esoeso teny sy valy boraingina io e! Zay tokoa. Za kely Haja ka tsy zazakely e! Oka aloha ry Bema a! Efa hoe andraso aloha ry Bema! Zoelah ihany ity ry Dada a! Hay ve tonga dia midira zanako a! Hay ve mama ato e! Bonjour. Ratrema, raha izay fotoana nankanesanao tany an-trano nanketo izay an, tokony mbola ho tazantsika eto ilay olona. Azonao? Fa mety ny mety ny asa. Na izay na ve izy dia vonona ny hitsoaka sa ahoana? Nefa raha izay aho tsy lasa lavitra eto a. Ka le izy ange hoa zao e, io mbola raha-tsika mahita io le raha. Voadonan'ny fiara izy dia nitsirara teo. Nandeha naka anareo tany an-trano aho dia nareo efa miteny aho hoe andao haka an'le izy ary batana dia akaty aminareo. Olona naratra be anie ny lohany e, rà fotsiny. Hay ko tongonareo. Fa inona izany resaka maratra be izany? Misy zavatra very nga? Ehe, olona. Olona ahoana? Olona e, olona voadonako tamin'ny tomobile teto dia nandeha naka an-drery tany an-trano aho hoe hibata azy any an-trano. Dia lozan'ny nihodinkodina fotsiny izao tsy hita le izy hoe nankaiza na nankaiza. Ratrema a! Mandona olona ve ianao dia tsy ho hitanao hoe eto fa sao dia mba lolo izany. Ah, tsy mino an'izany mihitsy Fa lolo ahoana koa ry Tinah a? Ka izany ve dia hitombina e? Eo izy miteny hoe maratra be, olona maratra be ve dia Raha ny tsy ho tratr'eto? fanazavan-dRatrema naha tonga tany an-trano dia i Tsanta no voadona teo satria olona nivoaka avy aty an-trano no voadona any teo. Tsanta! Andriamanitra ô! Dia nankaiza fotsiny e? Izay no mahavariana anay eo. Ka aleo aloha samy mitady e! Za aloha mety mieritreritra fa mety nisy olona nibata angamba raha le ratra nahazo azy tsy afaka niteny za mihitsy iny olona iny. Eto koa moa tsy misy olona azo anontaniana hoe nahita an'i Zozo ve nareo fa nangina be teto, tsy nisy olona nandalo mihitsy. Tena misy raha tokoa ny aty e! Zao e! Za Ratrema ohatran'ny hoe hiombon-kevitra aminao ihany ahako amin'ilay fahagagana tsy nahitana an'ilay izy teto. Fa tsy haiko aloha, mety nisy olona nibata mihitsy izy ka. Eny nibata dia nentiny nakaiza? Manao ahoana ny fahasalamany dokotera? Tsy dia atahorana be. Tena voadona mafy mihitsy aloha ny lohany e. Tena aza ampiresahana mihitsy izy aloha rehefa taitra eo fa mety mahalasa adalana azy izany. Raha vao voahetsiketsika be izany izy dia mety hoe atahorana ho lasa adala mihitsy raha azoko tsara. Tsy mety mihitsiny ka. Tena sao dia tokony hoentina any hopitaly ary. Aa raha naneritreritra an'izany ianao a, tokony tsy nentinao taty mihitsy izy fa le izy le mihetsiketsika dia tsy mety mihitsy indrindra io lohany vaky io. Ka za anefa nieritreritra ihany hoe. Aa aza mieritreritra an'izany hoa ianao fa ataoko ohatry ny any amin'ny hopitaly any ny hitsaboako anazy eto. Zay. F'inona ny zava-mitranga ao ivelany ao ry se? Humm! Dia tsy haiko fa ohatry ny hoe voadonan'ny tomobile ao ilay olona tian'i Prince ahy. Tsara ho azy izay. Aza manao an'izany se hoa fa inona ary ity? Tsy mety ne izany e! Marina ihany lesy ilay notenenin'lah. Le ahoana izany? Le momba an'i Tsanta. Ndry hoa aza miasa saina amin'iny intsony. Aleo faty any. Ahoana? Ireny mpanao ratsy ireny an, tsy maintsy misy mahazo azy foana. Inona no tian'lah tenenina? Zao ko, zao mahazo azy zao ko. Mbola vao fiara ary no nanitsaka azy an. Mbola aiza raha hoe varatra no nilatsaka teny an-tampon'ny lohany? Fanitsahan'ny fiara ahoana? Iza nandona an'i Tsanta? Fa angaha voadona tomobile izy? Ao, tsy hita ny fatiny! Maninona? Azafady, azafady aloha manelingelina anareo a! Fa tsy maintsy niavina zao manko ireto dia tara be. Tsy manelingelina anay izany ry Suela a! Ahoa izany jereo dada? Fa angaha tena maika be mihitsy ireto e? Ie, tena maika be mihitsy. Ahoana hoe? Za zao no tsy stylo. Ah. Mety zany. Zay? Mety? Mety ka. Ahoana ho any loha efa maninona ndry no tsy mandalondalo matetika any amiko intsony e? Sahirana kely ary mama a! Ao fa hiezaka handalo any aho ato ato, any an! Tandremo izany e! Efa adino mihitsy ny amiko. Miray a! I Joël anie efa mipetraka any amiko e, fa miara-mipetraka izay mianaka e! Ie! Fa maninona izao ndry raha tany amiko no mipetraka? Ie, za nge tsy afaka mizara anakiroa e! Satriko hiaraka hipetraka aminareo, fa maninona raha mba nareo no miaraka mipetraka? Fa. Inona zavatra nitranga eto? Fa misy inona aiza izy? Ah, tokony ary izany. Ka nisy olona voadonako tamin'ny tômôbila hoa aty dia tsy tany nalehany hoe nankaiza. Fa sao dia mba, sao dia mba tsy. Ka tsy hitako tsara mihitsy lisika e! Za hoa mieritreritra hoe sao dia mba lolo ihany hoa. Ko raha tsy olona ohatry ny mifanjaitra Ratrema ko tsy ho tedavina be ohatry ny inona fa matoa izy izany raha nisy izany dia tokony ho hita eto olombe iny ve a! Dia sanatria maty ve? Za aloha tena tsy mino an'izany e! Tsy mino mihitsy aho hoe maty. Zoelah, raha mijanona aminay sy mamanao ange ianao no mipetraka, misafidy ianao izany na any amin'i mama na aty amin'i dada tsy maninona e! Faly ery hipetra jery kosa aloha e! Ohatran'le teo ireny za dada tsy manaiky an'ireny intsony. Tsy mety amiko intsony le zazavavy io dia hipetra-drery. Zany hono akia ry Zoelah a! Misafidy zany ndry. Tsy maintsy izay ve? Ka le izy anie izao ny olana e! Miaraka mipetraka aminareo roa mihitsy no tiako fa tsy hoe any amin'i mama na any amin'i dada fotsiny. Zoelah a! Zoelah a! Fa fa ao anatin'ny sainao aloha izany, izany aloha dia tsy hisy mihitsy, tena ary tsy hisy izany. Fa fa ao anatin'ny sainao izany. Humm, aleo aloha handeha e, efa vita koa ireto. Ndana aloha izany an, dia ho hitantsika eo foana ny handaminana an'izany e. Ndana aloha ataovy ny asa. Nga tsisy bisous e. Dada koa tsy asiana bisous. Dia aza dongodongo eo fa zay. Mba tena maharary loatra kosa aloha iny teny nataonao azy teo iny ka. Mireille a! Tadiavinao hampanantena zavatra tsy misy aminy kosa ve za e? Zay ny zavatra marina dia aleo fantany. Na izany ary e, tsy tokony nataonao eo imasony ohatran'ireny fa miteraka ratram-po ho azy ange e! Tena za ndray zany tsy dia tia mandainga amin'ny zanako ary Mireille a! Aleo aleo fantany dieny izao an ny zavatra marina ary zay mihitsy koa nge ny marina e! Izay mihitsy ny olana aminao ity ry Haja. Maninona anao indray ahy? Eritreretinao hoe matanjan-tsaina ohatranao daholo ny olona dia hahatakatra an'izao rehetra rehetra izao. Tena i Mireille ity izany an! Tena tsy miova mihitsy ianao. Vita ve ny resakao? Sa mbola misy? Raha ohatra ka tsy misy resaka atao amiko intsony an, dia andao fa. Za mbola mba maika hamita ny asako, be dia be le asa miandry ahy ato, sonia oa zao be dia be mbola ho avy eo, lozanao mandany lerana eto fotsiny, zay! Zay! Nao andeha ry Bema. Dama dama. Fa ahoana ry Prince a? F'inona indray, iza indray mbola niantso anareo taty? I Ratrema no nampilaza anay. Fa nanina tsara tsanta izany? Tsy haiko. Za nanontany hoe Ratrema f'izy no nampiantso anareo. Mba hafahafa koa izany an! Inona koa ny iraharahianao an'izany fa efa tafiditra anaty fisedrana anaty asantsika izany. Rehefa tsy hiteny izy tsy maintsy hitantsika ny marina. Efa tonga ao ka ny polisy ry Prince a! Ie, efa ao ny anareo. Tena efa ao marina ve Prince a? Efa ao ah! Andao aloha ry efa tonga ao zany ny polisy e! Ratsema, tena mampalahelo anah rangahy iny zanako iny e! Marina e! Andao aloha vonjena le polisy ao e! Tafita zany ianao ka. Fa tafita amin'ny inona? Lily a! Zao efa ato an-trano ny trondro. Aiza tsy aiza intsony ny hita ohatr'izao. Lasa mampihomehy eo koa tsy. Marina zany ka. Fa ny loza, raha sanatria moa ka lasa adala amin'izao dia ahoana? Tena marina e! Fa inona moa izany no tokony hahalasa adalana azy? Fa angaha moa tsy fantatr'ialahy fa efa fanindroany amin'izao anie voadona mafy io lohany io e? Izay zava-mitranga eo rangahy dia atrehana. Tsy aminao ny toerana dia hainao miteny an'izany. Moramora ery. Ka inona ary ny azo atao e? Rehefa izay dia izay ka. Fa na izany ara an! Ialahy io izany manao ahoana? Ohatry ny ahoana izao ny position an'lah amin'izao? Mila mihetsiketsika koa ialahy momba an'i Lazy Princia an! Efa fantatro izany e! Ny anao karakaraina tsara. Ny an'ahy anie efa fantatro ny nanaovana ny an'ahy. Eny ary. Matoky an'lah amin'iny. Ary aleo za ho any amin'i Princia e. Ok. Ndeha karakaraiko ny vadiko. Ampiononiko ny anah. Mazotoa ialahy. Madame Inspecteur, io tomobile io anie tsy mbola netsehiko teo mihitsiny e! Ary misy fanontaniana hafa mbola apetrakareo angaha? Tsy nahatazana olon-kafa ve ianao na ny manodididina teo tamin'ny fotoana nitrangan'ny loza? Ahaa! Tena tsy nahatazana mihitsy ary raha nahatazana aho tsy maintsy nolazaiko taminareo ihany ka! Za aloha raha ny fotoana niantsoany anah tany an-trano tena nampahagaga mihitsy satria mandra-pahatonga anay teto efa tsy tazana teo intsony le voadona. Donc zany nisy nibata. Koa aiza fotsiny eo moa izy sady olona maratra? Tsy maintsy nisy olon-kafa nitondra izy, fa ny tsy fantatra fotsiny hoe iza dia lasa aiza. Hono hoa Monsieur Ratrema? Ia tompoko. Iza ny olona niaraka aminao tao anaty fiara? Aa, za irery no tao anaty fiara ka. Za irery anie no nandona azy teo ah. Dia tsy raharaha teo izy dia niantso an'i Ty rahalahiko ty ah. Fa ela be zay niakatra teto, tsy hita teo intsony le izy. Vata izy ity ry se. Fantatrao nga ty? Ty mihitsy ny anaovan'le tsy antavoaka tao an-trano teo a. Nanao ahoana ny tanako izany Rose? Taiza iny no hitanao dia inona iny e? Mbola misy raha ohatran'ny tsy tena maina tsara izy ity fa tany no hitako. Mino aho fa na izy nitsoaka na nentin'olona nandeha nankany mihitsy dia latsaka ity akanjo ity. Andao jerena anary aloha e! Inona ny place-n'i dadanah? Mipetrapetraha aloha ary, mangala place ianao. Manaona ny asa any ambadika any? Mety tsara ka. Hay. Hum, miala amin'ny tantara e. Zao i Zuela a. Hum. I mizara ampahafantariko anao zany e. Ny amin'ny fandehany ataon'ny orinasa indray zany zao manomboka izao an. Tiako milaza aminao hoe i Marc velona niasa ato amintsika indray. Efa fantatro. Hay tokoa moa. Eto ange mba miresaka dimy tokoa hatrany kay moa e. Fa tsy miova ny teniko an. Sy ny fepetra napetrako taminao mikasika anao sy Marc. Tsy mila miarakaraka amin'izany ianao fa fantatrao ny zavatra momba anah sy ny fianakavian'ireny olona ireny. Ka saingy ry dada tsy maintsy hifanerasera ihany e. Eny e, nareo ange ato am-piasana moa ve tsy hifanerasera e, fa mijanona hatreo amin'ny resaka asa. Diso be kosa dada amin'izany e! Rehefa ela ange ry dada ny fampikasohan'ny vanja amin'ny afo dia mipoaka ihany ny farany e! Hum? Ha! Dia efa miteny aminao ary zay ry Zoelah a! Tandremo kely ny fihetsika amin'iny resaka Marc Marc anao iny dia efa miteny aho izay. Za ange afaka mitandrina ny tenako ry dada e, fa fantatro tsara i Marc. Inona no tianao tongavana? Zao ry dada a, raha mankasitraka ny nidiran'i Marc ato ianao a, Dia mankasitraka ny fiarahanay, tsotra be izany. Tsia! Tsia avy hatrany ny valin'izany. Tsy voatery hoe tsy maintsy izay koa. Ny resaka asa amin'i Marc hafa, fiarahanao sy amin'i Marc koa zavatra hafa. Tsy miaraka izany. Tsia ny valiny. Sao dia mba fantatr'i Serge Bolo ny zavatra nitranga tao ah. Hitako daholo. Hitanao ny olona nibata an'i Tsanta? Hitako hoa. I Zola sy le vehivavy niara-natory tamin'i Tsanty iny, iny no naka azy tao. Maninona? Efa izany hoa. Fa zao, aza miteniteny amin'iza n'iza ianao a! Aleo antsika sy ianao ihany. Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray Aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray ka voafitaka aho Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray Aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety io indray zay atao Sao tsy mety io indray ka voafitaka.